Apitsikina trano ny tsidenany tokatranonao manatitra ny arabandray tompokilasy tompokovavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matevy amin'ity aliny talata fahavalo ny volana desambra roapolo sy roa arivo ity. Alafin'ny politika avy hatrany no anombohantsika ny fotoana. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana lolon'i Madagasikara izay ho tontosaina amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao isika. Nilaza moa ny teo anivon'ny KMFKNO efa na tsikaritra tsy fanarahan-dalàna manodidina indrindra ny izay fampielezan-kevitra izay volaravoavy sy tsiry rakotorson. Misy ny tsy fanarahan-dalàna tsikaritry ny KMFKNO ao anatin'izao fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana lolon'i Madagasikara izao izay sokatra ny 5/10 novambra 20 sy 20 arivo. Misy hatrany ny fitokanana ny tanterahana tao anatin'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra na dia voararan'ny lalàna zany. Misy fanomezana vola ny mpifidy vaventy tany aloatra mangoro araka nitatitry ny KMFKNO androany. Faro ny amin'ny fizotra ny fampielezan-kevitra, ny amin'ny fiandaniany fitondram-panjakana, amin'ny fifidianana tsy andraisan'ny daholo be anjara azy dia hita somary nangina tamin'ny ankapobeny ny fizotrany sy ny fifandresen-daty. Ny safidy ny miresaka mitokana tamin'ireo mpividy vaventy ireo mpifaninana. Tovoilika ny olom-pirenena satria tsy nisy sehatra na hafahany mba nahafantatra ny hevitra nentin'ireo mpilatsaka ho fidiana. Teo amin'ny fitondram-panjakana dia tsy voaja ny 5/50 amin'ny lalàna fehizoro 8/10 sy 8/10 tire aotraotra 8 mifehy fifidianana amin'ny ankapobeny sy ny fitsapa-kevi-bahoaka izay mandrara ny fitokanan-javatra rehetra amin'ny fomba ofisialy. Izany dia voalaza ao amin'ny 5/40 andininy voalohany amin'ny lalàna 8/10 sy 8/10 tsipika aotraotra 8 voarara ny fitokanan-javatra rehetra amin'ny fotoany ny fampielezan-kevitra. Nahitana fitokanana zava-bita maromaro izay nataon'ny fitondram-panjakana nandritra ny fotoana fanaovana ny fampielezan-kevitra iny. Ny 10/11/20 sy 8/10 dia nitokana ny EPP sy CEG manara-penitra teto Soamandrakizay teto Antananarivo ny filoham-pirenena. Ny 5/20/20 sy 8/10 kosa dia ny governora tao amin'ny faritry Sofia nanateraka lalonina ofisialy fitokahana fahazahoana herinaratra tany Bealalana. Nandeha tamin'ny enomanjery izany rehetra izany ary hita ihany koa ao amin'ny tambajotra seraseran'ny fiadidianan'ny repoblika sy ny fiadidiana ny faritry Sofia. Nandritra ny fampielezan-kevitra dia nisy ny fivoriana izay nampiantsoa ny governora ireo olom-boafidy be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna. Nandritra izany dia nisy ny fanentanan'ireo olom-boafidy hifidy ireo kandida sasany mpirotsaka ho amin'ny fifidianana. Toy izany koa ny fanomezana tsodrano sy ny fanolorana mpahabe maso ireo mpirotsaka ho vidiana nataon'ny mpikambana ao anatin'ny governemanta toy izay niseho tany amin'ny faritanin'ny Toliara. Milaza ihany koa ny KMFKNO efa midika fiemorana ny demokrasia ary mihamalemy ny antoko politika eto Madagasikara ny fahavitsiny ny mpandray anjara amin'ny fifidianana lolon'i Madagasikara izay ho tontosaina ny 5/50 ny volana desambra 20 sy 8/10. Ny KMFKNO izay ao anatin'ireo firaisamonim-pirenena hirotsaka an-tsehatra amin'ny fanaraha-maso ny zotram-pifidianana amin'ny 5/50 ny volana desambra 20 sy 8/10. Misy 7,300 ny mpanaraha-maso mirotsaka an-tsehatra izay hiparitaka ao anatina birao-pifidianana 3/80 amin'ireo 7/50. Misy manerana ny nosy.